Le président de la République a réuni aujourd'hui en fin d'après-midi un conseil de défense au cours duquel ont été examinés l'état de la situation. Rangahy ô, efa vita nge sakafonao. Efa kely sisa, ramatoa. Efa kely sisa. L'unicité en France. Mbola matsina misosiato. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao la. Mangina vetivety fa za hijery vaovao. Toute entrée en France et toute sortie de notre territoire à destination ou en provenance d'un pays extérieur à l'Union européenne sera interdite, sauf motif impérieux. Cela s'appliquera à partir de dimanche Fa 0. Misy inona e? Zany ony katona indray frontière. Oadray, inona koa zany? Tena mahakivy mihitsy. Coronavirus foana ve? Tena malahelo rangahy. Aza kivy e, aza kivy, ramatoa. Tsy afaka manafatra caca bison tsony zany. Ay ve zany mahakivy anao e? Ty problème zany, ramatoa. Tsisy problème ony. Atsika misy caca bison. Diso hevitra ianao e. Imna ivetsa varotra caca bison. Zany ve? Ohatran'ireny amin'ny Madagasikara reny e. Dor hicommande. Aiza misy caca bison? Reo le caca bison, ramatoa. Zay mahafalifaly anao. Zany ve, rangahy? Iza tianao, ramatoa? Nature sa fromage sa misy sakay? Mais daholo zay ataonao e. Dovina daholo e. Misaotra betsaka ary. Bonjour monsieur. Tenez votre colis, monsieur. Merci monsieur. Misaotra rangahy fa tsara, tena tsara le caca bison.